Romato fa vale di fai di anziché alzare, se tariffa
religion fotsiny fa tena personne. Ny fiangonana vavy katolika dia olona telo lazany ny personne telo trinité ka tena Andriamanitra velo ifanamasony ka ny hoe mandeha araka ny fanahy dia izay tarihan'ny fanahinao no andehanana dia ahoana izy ianao fa mafitariana bisika misainao izay milalany tenin'Andriamanitra amin'ny fonao raha misy zavatra tsy metymety ataonao dia izy mifona anao kristiana vedy anaolio dia hoe izy satana mandeha azy anataovy dia avy eo mibebaka ianao dia lasa ianao mitana mandeha amin'ilay fitarihan'ny satana na fitarihan'io fa sy fitarihan'ny fanamasony ka ny tanjona amin'ity fampianarana ity zany dia zao isika andeha araka ny fanahy ity fanamasony ity dia atao hoe fanahy ny fananganana matsy ny fiainana zany ihany koa hoe lazanazy materotera dia mametraka zany anarana zany no fanamasy fanahy ny fananganana matsy ny fiainana ka zany hoe velony fanahy dia ho hitasika rehefa avy eo fa misy mpamaty eo ny asan'ny fanahy dia mamelona izy na ara-batana na ara-panahy maty ara-panahy ny olona maty ara-batana ka misy eo fanahy masina dia manangana ny mpanota maty ara-panahy ary manangana azy andova zay fa velomana eo zany ny velony fanahy dia roa velona ny fanahy ny mpanota maty ary velona manan'izay izy ao an-danitra io no mission ny fanamasy tena sabidy ty fanevi-teny ny tanjony fampianarana ity zany dia natongatsika ho velony fanahy ary tsy vita no velony fanahy ihany fa iraka koa ianao hanangana ny maty ara-panahy rehetra voaka vetsika zany misy manontany ianao ory ny sately volany tao velony fanahy sika mandeha araka ny fanahy ary rehefa mandeha araka ny fanahy sika dia raina koa hamena ny maty ara-panahy rehetra voaka vetsika zany mpameno mpanangana ny maty fa tsy mpamono sy tahaka ny eva zay na zay mitoteny teo hitarika ny olona ho any amin'ny fahafatesiny fa hitarika ny olona ho amin'ny fiaina ho ao amin'ny tesasy fiaina io zany ny tena zavatra sarobidy a amin'izao fampianarana izao zao lasika tena ny fampianarana voalohany dia mideberaka ny galatanana fahatelo ny faharoa fa mahita fanahy masina mamelona ny mpanota ary ny fahatelo farany dia ny fiainan'ny olona velo fanahy ahoana ny fiainanao rehefa velony fanahy sy io zany fizarany fampianarana hitramin'ny tabany voalohantsika ny beberaka ny galatiana ny fahadimy mpanora zay investiron galatiana dia Paolo apostolo fiangonana zay kristina olo Paoly any Galatia no nandefasana ny investiry ary ny lohateny ny ditiny fahadimy dia fahafahana ao amin'ny Kristy zany lohateny ny Galatia ny fahadimy fahafahana ao amin'ny Kristy ao anaty ditiny fahadimy dia misy bebe tena ampianarana ny apôstôly dia ny fahafahana kristiana ny ady amin'ny sy ny fanahy ary ny vokatry ny fanahy dia io tapany farany io miatsika ny vokatry ny fanahy rehefa nahazo ny fanahy masina ny olona dia velo ny fanahy masina zay zany ny atsika ka nahatonga n'ilay lohateny boky na nytoko voalohany to fahadimy ity ho fahafahana kristiana dia io andiny voalohany io andeha le rasika mamaky galatiana to fahadimy a ny andiny voalohany zay rehetra mahita dia miala amin'retinambo a mialasika ny anarana Jesosy ho an'ny fahafahana manafahany kristiansika ko tomoera tsara fa azo mety ho azahoantsika ny fanandevozana iso ka
andevonota andevonofo andevondevoly nefa Kristina nanafaka antsika tamin'izany tamin'ny alalan'ny fanahy tamin'ny alalan'ny fanahy nanafany Kristina maka Jesosy miteny hoe amin'izao fahavaly andiny faina amin'ny tempoly hoe raha ny zanaka no afakareo dia ho afaka tokoa fa tsy tanteraka zany rasa tanteraka azo vaika efa avy ny fanahy masina no mahafakantsika fanandevozana Satana sy ny famotarana fahafatesana romanako fahavalo ny faharoa rahantsika maka zay mahita fa ao Kristy Jesosy ny lalàny fanahinahina no nahafaka ahy tamin'ny lalàny fahotana sy ny fahafatesana hitanareo fa mifameno ny zao toko fahavalo sy ny faina amin'ny tempoly sy ny romana toko fahavalo ny faharoa ny lalàny fanahinahina io lay tena hoe fanahy fangarana maka esprit de vie na zany teny français zany hoe ny izy miasa fanahinahina dia manome fiainana sy manafaka amin'ny fahotana sy ny fahafatesana amin'ny alalan'ny fahafatesana sy ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty ary zany dia fahafatesana Jesosy tamin'ny afizarany sy ny fisanganana nanafaka sy tamin'ny lalàna io ka ny fahafatesana ny devoly ary ny fahavalo rehetra eny olana rehetra amin'ny fiainasika koa aza dia nahafahan Jesosy tamin'izany tsika inona moa hoe afaka amin'ny lalàna io lalàna ny lalàna dia zao rehefa manoty ianao dia maty avelo ny an-lalàna dia tsotra rehefa manoty ianao dia maty fahafatesana tamin'ny fanentin'i Jesosy zany ka dia afaka amin'ny lalàna isika io zany mila voren'ny fanahy dia afaka rehefa afaka sika dia Jesosy anafaka fa ity no tena zava-dehibe eny tsara ty tsy misy ny maha-kristiananao raha tsy ven'ny fanahy avero tsy misy ny maha-kristiana foana raha tsy ven'ny fanahy ao inona noantibizany fastoa foana koa ny fonao tsy misy raha tsy ven'ny fanahy mbola miteka ny fahafatesana raha tsy ven'ny fanahy ka raha teo kristiana ianao tsy maintsy ven'ny fanahy misy ady anefa ataon'ity fanahy masina ety vo afaka mamenanao izy ny nofo sy ny fanahy ny ady misy kombarizany ao dia zao tiatia ara-panahy ty fa sy resaka bokon'ozatra ohatra mitatsika amin'ny zareo mamaky trano re Madagasikara re mamaky toeram-pivarotana fa ady ero ny fanahy masina sy ny filanofo ao anatisika ao io zany no fomba ny zavatra misy amin'ny anataratra fahadiny ty dia andeovaka isika ny Galatia fahadiny dinena amin'ny fito ambin'ny folo zany hoe raha tsy maintsy mandresy ny filanofo isika vo afaka amin'ny filanofo no sady velo mandresy ny filanofo zao volaza ny Galatia fahadiny dinena amin'ny fito ambin'ny folo miaro makampo zay mahita fa hoy zaho mandeha anaraka ny fanahy ianareo dia tsy atanteraka ny filanofo ianareo fa nofo manohitra ny fanahy ary fanahy manohitra ny nofo ary fanohitra izy roa mba tsy azonareo manao zay zavatra tianareo reto ny asanofo tamisaineo fa tany vakitsika ihany a inona moa zany asanofo vonona zany ampahany reto fa besaka izy a dia lazany fa dia mandeha sy volika zavatra miaraka isika ny anaraka Jesosy fa miariary ny asanofo dia zao fizangazangana asa manana am'izany fahalotoa fijenjezoa fanompoasana fanaovana grâce fanafena fifandirana adilady fiafonafonana fampianarena fisarana fitokoana fialonana fahamamona filalovana asany teo zany zay lazakanareo koa raha teo tana ny valazako fa io koa fa zay manao zany dia tsy ataovany fazakany
dia metraka amin'nytanenanao mbola misy anananao ve ray io sa efa afaka mihitsy sy tsony ohatra fotsiny hoe fialonana ohatra fotsiny hoe fisitokotokoana ny adilany fisamazangara sy hafa no efa tsy raisana tsony sy ny fisototoka sy ny sisa asa fa misy eo fa masina androany dia andefina io raha mbola misy ao anatinao ao io atoloiren jesosy koa fa rasy akotrao hoe sy afaka raha mbola misy akafizinao a io karazam-pahotany io dia tsy afaka izy fandroany jesosy manasana atory inao miakatra eto manomboka fantasarinavitra zay teo liturgie luterane ny miakatra teny alitara dia zao leva aveko ny miakatra teny alitara dia zao leva nitonga ny fahotanao ho levony jesosy ary nitonga ny fiainanao manontolo mba hanjakana ary noko azy koa zay hevitry ny fitanamiakatra eto andasikaraka dia tia ny fahotako jesosy etiko eopotsy azy fiainanao levony amiery fanamasina sy ny tena andriamanitra zay zany no zavatra lehibe ka dia samy manolorany azy dia hoe mitoriteny teo hoe mba sy tahaka nidiranao eto no entinao voaka dia tia mpampinika anankiray ty dia milavytahaka zao samy manana fahotana maromaro ny olona dia ny hoarina kilao ny any sasany 10 kilao dia ny any sasany 20 ny any sasany 1 tonne ny any sasany 20 tonne dia tianytany anao firy ianao sa efa mba 2 grammes sisa e asa fa ny any sasany mitondra 20 tonne izy miditra teto mody izy lasa 25 tonne ny sasany tena efa 2 grammes tsy matateraka fa io literana damela matsika dia vonina aminana sy fivavana isan'andro ka zao ty filany nofo ty dia zao malahirana amin'izy ty raha von'ny fahotana teny nofo ty no hoaninao na dia fa toratorana zay efa mitady faty raha vo mainao sakafo izy dia ny fahotana dia velanay ary vetivety mibotrabotra raha fanana matetika ny fahotana fa ny fivebahana ny finoana ny fanasany tompo ny tena andriamanitra dia mamono azy zany raha tianao faty izy ka izy hitondra 20 tonne mody ianao bebaka miaina tena andriamanitra eto ny jesosy ary io tapetrao ety asa mitondra an'izany mody ianao any mahatry ianao raha mitondra mody isy ny mbola te hitondra mody jesosy tena lazay no mavesaka tanenanao a tsy zay na zay jesosy asa 5 tonne no tokony nanontaniana jesosy hoe firy tena mavesaka ny 5 tonne fa mankanefa ty ka ampenareo lasa fata jesosy mavesaka ty dia sika misy ary aza mitondra mody inona ny vokatry nofo ny vokatry nofo dia sotra ny vokatry ny fanahy dia fiainana sy fiadanana fa ny fahafatesinao kosa ny vokatry ny nofo zany ny fihevitry ny nofo fahafatesinao ny fiaina zao sy fahafatesinao zay ka dia aza miditra amin'io ary io zay nalao zany vokatry nofo zany sy adova ny fanjakan'andriamanitra misy ka dia nasoina sika hiara ny filany nofo ary hizanazana mba tsy ho vokatry ny nofo no atsika eto ny vokatry ny fanahynao rehefa ny alanao zay le filany nofo velo ny fanahy anao dia misy ny atao vokatry ny fanahy toetra etika kristiana raha tany fifadinana dia faharoapolo sikatra mihevitra roapolo niarasika mamaky eo nianarana jesosy ho an'izay mahita metana ny tofadina nandeha faharoapolo katrany miaraka sy ninarana jesosy fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana fifaniana fiadanana fahabo famoram-panahy fanaovan-tsoa fanamarina fahalemem-panahy famonam-po tsy misy lalana loatra zany dia io farany no manambara ny famonana ny filany nofo a fa izay kristy jesosy dia efa nanaovany nofony manofilany sy fanireny tamin'ny azo ny fijaliany omboana amin'ny azo zalena zany le filany nofo atolotra zany ty jesosy atolotra
sy ny fahavelomana amin'ny no antsika loatra. Inona ny fomba entin'ny fanahy masina mamelona ny mpanotamena. Resaka ny prépareur zay mampiamotersika ty a raha melonanao zany ny fanahy masina inona natao le hoe velona fanahy io a inona natao rehefa amelonantsika izy fa efarana ny fampianarana ny hafa fa raha reraka ny maly antsika tsy milava koty fananganana ara-panahy io famelomana eo ary famelomana ho fiainana mandrakizay. Ny anarany fanahy masina isika dia fanahiny fananganana ny maty sy fiainana. Raha ny teny grika-pneuma zay nadika hoe fanahy masina dia Lutera mampianatra azy ny Lutera dia ny hoe fanahy mpamorona sy mpandeha fiainana. Dia ngalatana fadinadintiny moa milaza azy fa itsika raha velon'ny fanahy sika dia mandeha araka ny fanahy. Fanahinay nanafaka sika lalàna fahafatesana sy ny fahotana. Martin Luther dia mampianatra hoe ny viasan'ny fanahy masina dia mitondra an' Jesosy mitsangana tamin'ny maty ho ao anatin'io. Ka rehefa amelonantsika izy dia tsotra ilay Jesosy mitsangana tamin'ny maty no hoentiny ao anatsika dia velona. Zay hoentin'ny fanahy masina mamelona antsika. Ilay fiainana nentin'i Jesosy mitsangana tamin'ny maty io no milonana antsika. Lasai Jesosy eo mizaha tofadiny fifona dia ny fiainana ambopo fa io fanahy famarinana io moa hanambaraza hoe izara Jesosy ny asany. Ka ny ten'Andriamanitra ny sakramenta io no hoentiny mamelona antsika. Jesosy nisakana tamin'ny maty ten'Andriamanitra sakramenta zay mandray andro zany zay mino andro zany velona izy. Raha tavelona ianao dia raiso Jesosy raiso ny ten'Andriamanitra ka iay ary raiso ny sakramenta fahavelomana. Miarasika tomaty dia romaty fahavalana fofolo katramaki manamana izay falaza teo a miarasika tenana Jesosy fa raha Kristy no toetra ao anatinareo na dia maty hany azy ny tena moniota dia fiainana kosa ho an'ny fanahy. Ary raha ny fanahy nizananavana Jesosy tamin'ny maty no toetra ao anatinareo dia zay nanangana Kristy tamin'ny maty no amelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahy izay mitoetra ao anatinareo. Tena mazava tsara hoe hamelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahy izay mitoetra ao anatinareo. Rehefa manana Jesosy misangana tamin'ny maty ianao manana fanahy masina no misy ao sika dia manana mpanontamaty amelananteny sy ny fizarantsika any Jesosy misangana tamin'ny maty io. Mba zao sika mandray an' Jesosy dia tsy maintsy vonina ny nofo sy ny fahotana ao sika teo. Tena maty zany dia velona manakizay sika. Ka fibebana no amoana azy io martenitena ny adamelana antsika dia vonina amin'enina sy fibebana isana raha telo ny filany io tena filanofo ny beba dia ny fanahy masina velona ao anatintsika. Ny fanahy masina mitana nona ny bebaka manoloto hoy ny jana ty fahaenina ambifona dia ny fahavalo. Tsy misy olobebaka na iray azy raha tsy misy ny fanan'Andriamanitra. Izy mampibebaka antsika. Ezekely valo ambin'ny folo dia roa ambin'ny koa dia manambara fa ny olona mibebaka dia velona. Ny bebany ny tompo mba ho velona. Dia zay mibebaka dia mifadilota mandeha amin'ny famasinana. Ary efa namiray ny fanahy masina ny apôstôly rehetrarehetra ny bebaka dia nitoro ny fibebana rehefa feno ny fanahy zay makoa rehefa namiray ny fanahy masina dia hizara ny fibebana sy ny filoanan'i Jesosy. Tsy tonga kristiana ianao raha tsy tonga zanak'Andriamanitra kateraka ny fanahy masina zay raha tonga antsika ny teny tany voalohany hoe raha tsy velon'ny fanahy ianao foana ny mahakristiana satria ny fanahy masina no miteraka antsika ho zanak'Andriamanitra. Jana toko fahatelo azy izany reo manatoko fahavalo ny fifitran'ny folo fa raha sy atelo ny rano sy ny fanahy nareo ny jana toko fanahy ny Jesosy amin'ny jana toko fahatelo dia tsy kadova ny fanjak'Andriamanitra misy izany dia natao fanahy masina anapaka amintsika dia tonga zanak'Andriamanitra anao mpandovan'Andriamanitra abrahinova amin'ny Kristy.
dia ho velona kontana voaloha famin'ny folona dia fasivy fa avy fanahy masy izany finoana zany ny apôstôly Paoly kontana voaloha famin'ny folona dia fasivy ary Paoly ihany romanako voalohany amin'ny fito ambin'ny folo dia milaza tsara hoe mimarina ny finoana no velona zany hoe amboleny fanahy masy mampo le finoana dia velona isika ary matemateko dia mampianatra izy mpiarana misy finoana dia misy Jesosy mitsanga tama raha miny ianao ao amponao dia amponao la Jesosy mitsangana tany anaty farany ao ahoana ny fiainanao rehefa velona fanahy ianao farany farany ny olona velona fanahy dia baba fanahy anjakany fanahy masina tekolo ny fanahy masina ny olona velona fanahy dia mandeha araka ny fanahy tariny fanahy masina ny fiainana manontolo ny anao ahoana ny olona velona fanahy dia manana Jesosy nitsangana tany maty ao anatiny izy ny olona velona fanahy dia tonga zanak'Andriamanitra velona ny olona velona fanahy dia afaka lalàna izy afaka mety izy afaka mofy izy afaka midevoly afaka mifankateza sy ny fahavalo rehetra ary ny olana ray eksakaza afaka ianao na inanenao olana raha miaraka ny fiainan'Andriamanitra ary ny olona velona fanahy dia miaina ny fiainana lehibe izy ny olona velona fanahy dia miaina ny fahamarinana sy ny fahamasina isanandro ny olona velona fanahy dia miaina ny olona velona ka tsy mitozitozona inona midonana inona miatra ary mahatonatra fahafatisa ny olona velona fanahy dia manana ny fahazam-panahy tahaka ny Paoly apôstôly tahaka ny daratora zany sisika tany Madagasikara ianao mandehanana manaraka teo izany koa ny olona velona fanahy dia miaina ny fanasiny fanahy ny olona velona fanahy dia lasa fitolo filavan-tsara lasa iraka misy université ianao zany iraka misy université zany lavan'izay feno fananana marika velona ny olona velona fanahy dia meny fanahy masina fanomezam-pahasoavana zao mitsoro ao amin'ny université mitory ary mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao zany velona fanahy amin'ny vakafetyravana tariny fanahy vavona université afaka tanteraka amin'ny fahotana ny filanofo ary ny problemanao mahasamihafa satria ny san'Andriamanitra velonao velona baba fanahy hoan'Andriamanitra rehetra zay faritra amin'ny indrindra